As and above. Niovaova ny fomba ny fiainana, mety ho kivy anao e. Ty vazy ty ho anao matsiaro lao. Gentilo Dicas le baba represent. Ijalinao apetrao amin'ny avo. Avy andao ezahana lavirina fomba fijery miba tsy hampandroso fa mba ezaka hitondra fifaliana sy fankatoavana amin'izay kely vita. Andao avalona ny lasa, tsisy eo fa manasoaso ny ankasony lasa betsaka dia fivoaranao tsy hita. Takona amin'ny alahelo ny ratra nandalo satria voadona. Aleo hikodana ny tokotany mpanantenana, tsy hoe fingana iray dia hitapoka ny tanjona saika natao lavitr'ezaka. Ny dingana raha tsy sarotra matsatso ny tsirony, mila mizaka mafy tsy maintsy iainana fa ny mana tsy hilatsaka raha kamoana no atao fitafy. Antsopika no avy satria ny rantsana no miady, ny havia, ny havanana samy tompon-teny havitana ny paikady. Any amin'ny tsy ampoizina ny tolona ny fantatra fa kay vita. Ny pozina ho atsy maintsy misy fa faherezana no mibata. Ny lolongidy ny aina ny fitadiavana ahitany soa ho lafatra. Mamy tena hisotro ny rano fahasambarana tokoa. Mahereza fa vitanao io, mankasitraka izahay mirary soa. Ao anatinao ao misy ahazavany ilay mitsilo anao. Fanantenany ilay vaovao nomen'ny Ray ao ambony ao. Zay mirary soa anao tafita, zay mirary soa anao e, zay mirary soa anao, zay mirary soa anao e. Tanjona dia diavina ho tratra ny fiainana, ho feno tsikitsiky tsara fa matra. Mirary soa ho fahombiazana ho anao sy fahasambarana tsy misy fetra. Irarino samy fiara tonga lafatra nitondra ny sioka mamparikivo ny fiainanao fa tsy sanatria iletika na ratsy rafitra ka tsy azaka ny safotrano fa mba hadingana ny fandrika ilaozan-dromoromo. Olombelona ianao, nofo, raha saina, fanahy, vatana mpanefy ny fanahiny ho tonga fanantenana. Sanatria fanatonana olana na famenoana dalàna fa noharena olom-banona afaka norina no avy mavitrika dia miatrika satria ny lohanao io efa nambolena ketrika. Zany tsy tonga ho azy fa mila anao marisika, inoana mantsy any aoriana any fa mba ianao indray no hisarika ny hafa. Samy ho tonga amin'ny tanjona samy hafa, petipety ny fiainana, tsy ny manodidina anao no ianiananao fa ny tenanao ihany. Ny tomany tsy maintsy andalovana ary tsy maintsy hisy ny fitsapana. Irarianay soa ianao hahiloka ny tsiron'ny fanantenana, fahatsarana izay no irinay ho anao fa tafitana. Ralasanabavy, niovaova ny fomba ny fiainana, mety ho kivy anao e. Ty vazy ty ho anao matsiaro lao. Nijalinao apetrao amin'ny avo. Ao anatinao ao misy ahazavany ilay mitsilo anao. Fanantenany ilay vaovao nomen'ny Ray ao ambony ao. Zay mirary soa anao tafita, zay mirary soa anao e, zay mirary soa anao, zay mirary soa anao e.